Fa isan'ireo nahazo fampitsora keloka avy amin'ny filohan'ny pirenena ny lieutenant colonel Charles Andriana Soavina. Rampitsoary no fantatra fa higadony eto an-tanindrazana ny tenany rehefa tsy teto an-toerana nandritra ny efa taona. Rampitso efatra ambin'ny folo janoary no higadony eto Madagasikara ny lieutenant colonel Charles Andriana Soavina. Ity manamboninahitra miaramila ity izay tao anatin'ny lisitry ny miaramila nahazo famitsora keloka tamin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny 24 desambra 2023. Fa antongavana izay no hamafisin'ny fianakaviany androany fa vokatry ny fampihavana pirenena. Eto izany dia manamarina fa tena ho avy tokoa izany izy rampiso amin'ny 1 folo ora sasany. Vol Air Austral tonga eny Vato. Raha ny afatry ny moa izany zany dia nampita afatra tamiko izy, fa ho an'ny fianakaviana izay sy tratranso dia ity izany ny afatra apetrako aminy. Raha maniry mba te isena azy dia tonga avy eny Vato. Ao ihany koa ireo promotiony, indrindraindrindra ireo piray mifatotra teo aminy na maramila na sivily, maniry te hita azy. Ary izy raha teo koa nanafatra fa maniry mba te hita azy, ka dia mba tongava ozy izy araka ny teniny eny Ivato amin'ny 1 folo ora sasany. Sy ireo ihany fa nany vahoaka malagasy zay te hita azy na te hafantatra atra mombamomba ny fiainany tanina ny raharaham-pirenena, dia afaka mitafy aminy eo ampahatongavana araka ny afatra. Eto moa izany zany amin'ny mafianakaviana dia mametraka ny fisaorana lehibe ho an'ireo izay nahamasaka ka nampivoaka n'igny resaka ministy igny ho any ary zareo gadra politika. Indrindra moa izany ny fianakaviako dia colonel Charles misaotra indrindra, indrindraindrindra ho an'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina izay nanapasahiana irosa ny fampihavanam-pirenena. Saorana ihany koa ny professeur Zafalibera Rasiraky Ravalomanana Marka nanatotosan'izany rehetra izany. Eny fa na dia ny président tetezamita aza na dinisina tao hoe sify fankazahoana, fa nony amin'izao dingana izay orosoan'ny firenena amin'ny fampihavanana zao ka dia isaorana ihany koa izy. Charles Andriana Soavina izay anisany nandray anjara tamin'ny fetiketsehana tamin'ny taona 5 sy 4 arivo lehibe ny fisy, avy eo voenjika tao anatin'ny raharaham-pirenena Ivato tamin'ny 9 folo sy 4 arivo. Nigadra tany amin'ny fonjantsefany tenany ary narary mafy, ary tsy maintsy niondrana tany ivelany tsapy tena nanomboka amin'ny 7 desambra 2023. Nididina intelo metona ny tsinainy. Sitrana tanteraka i Charles Andriana Soavina hoy ny fianakaviany. Efa taona taorian'ny niondrana ny tany La Réunion dia ho tonga eto Madagasikara ny lieutenant colonel Charles Andriana Soavina.